tonga soa atao anatin'ny jijizondray ianao. Ny asa famoronan'ny gaona atao anatin'ny modus mode andiany faharoa izay no atolotra anao atao anatin'ny jejo milatro. Ny coloration, ny tissage, ny chignon, sationana asa atao volo mamatianina ny coiffure du monde ireo arahinao atao anatin'ny jejo vao. Ny atrika andingana famaranana kosa ny misy larika 24 mpamorona lamody maromaro no nifandrimbona tamin'ny fampiakanjona azy ireo asongadina ao anatin'ny jejony tontolo ary Ial sy Iris tovavy kambana ireo no jejo avy letatsika any amin'ny farafandarana koa dia manarafinaritra tokoa. Pamorona lamody manana ny styleny, ny toerany tao anatin'ny modus mode andiany faharoa izay no arahintsika tao anatin'ny jejo milatro zao dia tsy iza fa ny asa famorona ny gaona. Akanjo lava midoroboka, matroka, fitondra mianjaika izay no tolotra avy amin'ny gaona ho an'ny petit lamody amin'izao farany taona zao. Efa miditra ao aminatin'ny sehatra raisam-pirenena gaona raha eo amin'ny famorona lamody ary manana mpanjifany izay tsy miala mihitsy. Isika dia hiaraka amin'ny mpamorona hafa indray. Asa taovolo maro no hitanao sy azonao atao eto amin'ny coiffure du monde. Izay no coiffure du monde azy. Ny tena malaza nefa sady be mpanao ihany koa indrindra ho an'ny tovavy dia ny coloration ary dia araka izay loko tadiavinao mihitsy toy ny an'ny vontso sy asany. Mety atao mifanaraka amin'ny akanjo, mety atao mifanaraka amin'ny volon'andro, mety ihany koa atao arakaraka ny toerana alehanao.
malaza ty afrika ny tissage ary tsy vitsy ny vehivavy malagasy no manao azy io sady manova endrika izy no malalava ny volo vetivety ihany koa. Trying to step back and see the view from above, 'cause I know that nothing lasts forever. And I try to crack this iceberg open till it shatters through the ocean. I wanna make shockwaves, I wanna make shockwaves with you. Gotta move the ocean current till the waves flood what's been burning. I wanna make shockwaves, I wanna make shockwaves with you. Mety iverimberina ihany koa ny chignon satria maro io fety ifanesesa ato taovolo mihazy ary azo avozina foana ny chignon. Mamorona mihitsy azy reto ekipa ny coiffure du monde reto amin'ny andro ray manao. Bientôt le grand jour, nous nous engageons à faire de vous la plus belle des mariées. Coiffure du monde en Boudvoun, siège en France, téléphone 24 380 55, le luxe abordable. Ato anatin'ny dingana famaranana ny misy larika 4 mirahavavy izy ireo no niatrika izany. Styliste maromaro samy manana ny styleny no nampiakanjony andrambavilanitra teto. Vidasy Mikael Tramfona kosa no nitsara reto vavy reto anatin'ny fitafiana izay tena nanasongadina azy tsirairay. I didn't wanna hide behind all the thoughts that crowd my mind, crowd my mind. 'Cause I just wanna wake up in the fleeting night, feel all the things we might, breathe in the air tonight. Yeah, I just wanna live in the soundscape, get lost in our escape, breathe in the air too late. Can we go back to where our memories don't exist and far away and drift to where we won't be missed before these lights
amin'ny heriny isika dia mbola hiaraka amin'izy 4 birahavavy ihany ao anatin'ny fitafiana hafa indray. Tsy mandroroa ny masonao a kambana ny vahintsika androany Ialy sy Iris. Miaraba nareo mirahavavy ary aloha e. Dia faly miarabanareo rehetrarehetra, miarabanareo ihany koa izay mpanaraka ny fandaharana jejejo. Miarabanareo ny tokantrano manaraka ny fandaharana jejejo. Milona tanteraka anatin'ny lamaody izy mirahavavy satria tompon'ny botiky by Ialy Iris izay mitondra ny anaran'izy roa. Fantaniana efa fantatra ny valiny fa aleo aloha antaniana ihany. Jejo ve nareo mirahavavy? Jejo, tena jejo izay satria raha tsy jejo izay dia tsy tonga amin'izao dia tena jejo. Mahafinaritra anay ilay jejojejo satria amin'izay jejojerevan'olona. Oy! Hoe mahafinaritra anay izany ilay hoe jejojejo dia mba miavaka amin'ny olona rehetrarehetra dia mba jerevan'ny olona. Voilà. Dia mba hozy izy ny olona hoe mahafinaritra mijery an'izy mirahavavy fa mahakolokolo vatana tsara, mahafinaritra ny paozin'ny zareo indray andro ny maquillage. Matetika ny ray aman-dreny rehefa mananjanaka kambana izay dia tsy maintsy ampitoviany foana ny akanjony. Tsy afabela tamin'izany Ialy sy Iris ny toy mandra-pahalehibe ny fitiavana sy ny fitoviana style. Eo amin'izay tena mitovy. Amakambana anay zany tena ohatrany hoe kambana daholo na choix ankoatran'ny choix fa moa zany fa resaka tenue vestimentaire ohatrany hoe sans goaka dia goako le izy fa misy andro goako le ity dia ny anazy hafa mihitsy fa amin'ny ankapobeny aloha ny tovy Satria avy amin'ny mamanay ihany izy no nampiakanjo anay taloha dia izy koa no mividy ny akanjonay tamin'izay mbola mianatra dia tsy manam-potoana hoe andeha hiantsena. Dia dadan'izy amanay koa moa zareo tia mihaingohaingo reny. Nampianarina zareo mihitsy rehefa miakanjo dia mba mihaja rehefa miakanjo fa tsy manao fiakanjo adaladalana ohatran'izany hoe mba mendrika foana fomba fiakanjo. Dia nanaraka ny lokan zareo izay taty aoriana dia nitana teo amin'ilay hoe klasika foana. Dia lasa mitovy foana ny fomba fiakanjo. Raha akanjo aloha izany dia samy klasika izy mirahavavy fa misy mampiavaka kely azy roa miresaka jejoana. Eo amin'ny maquillage angambany. Eo amin'ny maquillage si samy manana ny teknika anay dia rendu. Ohatrany hoe ny anankiray tia zavatra miseho dia ny anankiray discret. Ohatrany hoe za zao tia le maquillage maherihery, izy le discret. Ohatrany hoe make-up ohatrany complémentaire. Hoe ray hafa dia ray hafa. Eo amin'izay maquillage izay ary andeha akalesina kely amin'ny Iris isika. Nataoko voalohany dia tsy maintsy mampiasa an'ity primer ity foana. Primer na base lissante tsy voatery hoe marque ity moa fa manana karazana marque na produit fa ity base lissante iny fampiasako. Dia rehefa vita soit za mampiasa bekana mampiasa an'ity any Wet n Wild ity dia avy eo mampiasa fond de teint avy eo. Satria tsaratsara kokoa rendu an'ilay fond de teint avy eo rehefa mampiasa le base voalohany base lissante. 10 minitra ny maquillage tsotra indrindra izany hoe mikarakara ny teint, manaingo ny maso, ny molotra dia izay. Hatrany amin'ny ora ray na ray sasany kosa raha tena anao maquillage be. Mampiavaka anazy amin'ilay tsotra dia izy tsy maintsy mampiasa fard à paupières isan-karazany, tsy maintsy manaraka les normes internationales le mampiasa les nuances. Dia io nuance iny tsy maintsy travaillena mandritra ny 15 minutes eo. Volomasonao tsy maintsy travaillena mitovy tsara. Dia amin'ny colle à sourcil no fanaovana azy na pommade à sourcil dia tsy maintsy tracena dia tsy maintsy atao tsara mihitsy izay mahatafavoaka an'ilay volomaso. Dia avy eo ianao miditra amin'ny maso dia iny koa travaillena. Eo amin'ny maso sy ny volomaso ny tena mandany eo amin'ny
telopolo minitra angamba ny fanaovana anazy dia avy eo ny temps dia vita ny temps dia manao contourine, strobine, bekine, ny highlightine sy maro samihafa izay tokony ilaina amin'ny tarehy dia avy eo manao lokomena dia spray dia vita ny tarehy. De marque daholo ny maquillage ampiasainy Iris. Na izany aza tsy maintsy mikolokolo ny tarehiny satria na de marque toy n'inona aza ny maquillage dia mety hanimba hoditra ihany iny any aorianany. Secret de beauté tsotra no natoraly izay no zarainy amintsika. Zavatra naturel dia huile de coco nataoko crème de nuit, dia huile de coco, crème de jour, dia huile de coco ny ina moa izany ny fiarovako amin'ny masoandro. Sady naturel ny tsisy atahorana amin'ny tarehy no mampafotsy tarehy. Fa reto ny tena adalany Iris. Manana hatrany amin'ny 400 isany izy. Manana karazany. Satria le aleoko mividy ranomanitra toy izay mividy zavatra ohatry ny anankiray nefa lafo vidy be. Aleoko mividy ranomanitra dia na mijery anazy be da be aoko mahafinaritra tonga dia dobodoboka foana foko vao mahita mba manana reto a. Miankina amin'ny humeur ihany le izy. Ohatra ny hoe raha mafana be ny andro dia za tsy dia manao ny ina moa ty manao ranomanitra ny Jean Paul Gaultier satria mahery be ny ranomanitra zareo dia ny 15 word koa za tsy dia manao raha vao mafana be ny andro satria tonga dia marary be ny lohako. Fa rehefa mangatsiatsiaka le frais iny dia iny mihitsy ny tsara anaovana le ranomanitra. Fa raha hoe fanaovako dia Chanel allure koa tsy dia fanaovako loatra raha vao mafana ny andro satria misy sensation ohatry mahery loatra le izy dia nefa ny za plutôt tiako kokoa le doux. Dia ohatry ny rehefa mandalo miserana amin'ny olona ianao dia henon'olona le fofony. Fa avy amin'izay izy ohatry ny tsy tadidin'le olona hoe ina moa za ranomanitra anao zany le mamitaka an'le olona zany hoe ino za ranomanitra anao zany za tsy dia. Dia ankoatran'ny ranomanitra ny maquillage. Ohatra ny zazakely mahita kilalao dia tsy maharitra mihitsy izy mirahavavy raha ireo. Fa raha iverenina kely ilay style akanjon'ny Iris dia ny klasika hoy isika ny tena maha-izy azy. Stylako manokana zao za tia plutôt casual be tia classique. Matetika angamba raha hoe maremarque anany ny ankizy ato ampiasana dia za matetika manao beige, couleur beige écru reny, tia manao noir et blanc, tia manao bleu marine, rayure, bleu ciel, tout ce qui est hoe classique zany. Dia tia combi be koa satria za tena manana karazana combi dia iny mora atsofoka fotsiny dia lasa ianao mandeha miasa dia vita. Dia indraindray manao pataloha chino, ohatra hoe chino dia chemise na blouse misy dentelle kely ohatr'izany. Matetika tsy indraindray angamba vao manao zavatra io maherihery couleur. Tia kiraro koa izy ary irony tena marika malazo irony mihitsy. Tia kiraro avo izy fa noho ny asany mivezivezy isan'andro dia voatery kiraro petaka aloha no fanaony andavanandro. Fa ny poketrany tsy dia ananany sy ronany sainy loatra. Karazany za manana poketra anaky 5 fotsiny poketrako. Manana poketra fa ny na le poketra aleoko tonga dia hoe de marque anaky 3 ny nany ao dia renina famadimadihako dia bandoulière de marque kely anaky 2 sa 3 koa ny na dia izay dia reo ny ampifandimpiasako. Aleoko indray aloha mitotona zavatra lafolafo dia avy eo tsy mividy tsony satria iny poketra iny tena farak'izay ataoko hoe mampandany volan'olona koa. Tsara vatany raha reto kambany reto aloha manifinify fa misy forme tsara be nefa. Régime sa fanatanjahantena? Za manao régime mampatavy. Contraire ny olona rehetrarehetra mihitsy ny mirahavavy. Izay mirahavavy manao régime mampatavy dia hita tehirizana fotsiny vatanay hoe mba misy forme surtout zay le maka sary dia manao squat foana izay. Dia za zao ohatra hoe rehefa manao squat dia manao squat 270 squat isan'andro mandritra ny 15 minutes à 20 minutes manao zay 270 squat zay dia manao abdos fessier. Dia izay foana nataoko dia na mandro aray dia manao abdos fessier, manao squat kely. Dia iny na dia tsy ataonao isan'andro ary le izy indraindray rehefa dinonao kely dia iny mba mirécupérer kely fotsiny ianao. Fa hoe raha manao sport
dia manao sport matetika. Zay ny momba ny Alsiris. Nalinanao farany inona ary ny afatrareo amin'ny mpanaraka ny jijejo e? Mila mahavatra tena tsara. Voalohany indrindra mana mila mahavatra tena madio. Fa raha vao madio maloto ianao nefa be makiazy sy mihaingo be tsy izy dikany le olona. Fa ny conseil-nay zany hoe madio ianao mikano tsara, manao makiazy tsara, dia tonga dia parfait. Zany hoe ilay fomba mba hijerevan'olona anao tsy ny hoe ny ivelany fotsiny ahitan'olona anao fa mba hatrany anaty hoe madio fitondra tena zany ianao Zay ny conseil amin'ny vehivavy indrindra rehefa tianao respecten'olona ianao dia meza manao zavatra respectable. Amin'izay amin'ny fomba vahiny hoe na fomba fiakanjonao, fomba fihetsikao, fomba fitondranao tena, fomba fiteninao dia arakaraka iny ihany manko ny hitsaran'ny olona anao. Raha manao fomba akanjo somary misitsitina maso ianao zao dia tonga dia tsarain'ny olona amin'ny zavatra hitany ianao. Nefa mety hoe tsy izay ny any anatinao. Dia izay ilay hoe il faut toujours soigner son apparence et le reste ça vient ohatran'ny hoe mandeha ho azy.